Ka raha tsy jeren-dry zareo. Tamin'ny zoma 11 no niala ny 93 io. Io zany no manana problème eo amin'ny halehiben'ny aomby Manta Tarabao, dia ny faharoa eo amin'ny fanononona azy volo sy ny couleur. Sisan'izay zany eo amin'ireo tsisy problème. 92 13 no tonga tety 11 septembre. Dia remarque hoe inona ndray no mbola niakarany zareo eny tamin'ny 15 septembre. Namaky tragnon'ireo fianakaviana dia nangala an'ilay mosia tavela teny. Aomby izay efa neritreretina fa matoa nijanona dia efa madio ankoatrin'ilay 93. Zay zany mba mila ho fantarinay gn'antony nangalagna an'iny ndray aloha izay efa nanaovana fanisana teny sy contrôle nefa dia nalaina tamin'ny 93 io. Zay zany zavatra remarque anankiray zay. Ny remarque faharoa zany dia tonga aty le omby ao anatin'ny herignandro. Ny anankiray tonga taty tamin'ny 11 septembre dia ny nalaina tamin'ny 15 septembre, dia ao anelanelan zay nefany nanao antso foana reo teto tamin'ny radio hoe ahatongavan'ny ze olo manana omby very amin'ny ombin'ny député ty amin'ny fianakavian'ireo. Dia nanomboka tamin'ny 11 septembre jusqu'au 18 septembre mandalo eo daholo ny olo agnatin'izay herinandro zay fa tsy misy milaza hoe anahy ity, anahy ity. Tonga eo dia mandeha, tonga eo dia mandeha. 19 amizay no tonga le fizarana. Zay zany hoe mba remarque faharoa hoe noforonina ve le olo amin'ny 19 vao taitra, satria efa nanomboka tamin'le 11 eo fa tonga taty jusqu'à amin'ny 18 izy nisy olo nipoitra milaza hoe misy ombinay ao zay. 19 amizay nisy. Dikan'izay zany le olona 19 tonga reto tamin'ny 19 tonga eo zany de efa olo nomanina. Ty ambarany agnato zay hoe député voasambotra agny Tsiafahy tsisy miarana omby io de mangalà nareo ze mitovitovy olona omby. Remarque fahatelo de tsy misy zany ny fananganana commission satria rehefa hanao fanisana omby zany amin'ny aty amin'ny commune aty zany de voalohany aloha tsy maintsy eo tompon'omby, eo ny solotegna district, eo ny solotegna gendarmerie, eo ny solotegna ny commune sy ny fokontany. De efa misy zany zavatra mialohan'igny fanarahana hoe na ny volon'omby io zany, satria ny bara mety tsy mitovy fanoana omby amin'ny Tanosy amin'ny Tandroy, dia ao agnatin'le commission zany asiana an'ireo olo ireo hoe ity aminareo ino ny fanoananareo azy, ity aminareo ino fanoananareo azy. Indray mety hitovy anefa le volon'omby, dia mbola misy fanarahana koa zany hoe taona firy no raisika alohan'ny hanahanombohana io, 5 taona, 6 taona. Dia mitranga ohatra hoe mena ty agnatina kahin'omby, dia milaza koa rangahy anankiray anakahiko mena io, firy taona nanagnan'ny mara ny mena io, firy taona nanagnan'ny leona ny mena io. Zay zany tsy nisy zay, ary indrindra moa zany za tompon'omby tsy nagnatriky teo. Hamehana ino no tsy nahafahany mba farafarasiny eo mba nanendry an'le mpiandry ombiko reo aho zany na ny fianakaviako hafa mba hoe solonareo tena zany fa tsy afaka. Zany remarque hoe hamehana ino ny antony tsy nanajana an'le commission, satria zay foana ny fanao isaky ny manao zany eo, tsy voahaja zany, tsy voahaja zany. Zay zany ny remarque fahatelo. Bokin'omby moa zany satria misy zanaky ny zalahy ty sy nahavita fianarana de mipetraka agnamiko de miandry ombiko izy, de ny fanaovana renouvellement an'le kahin'omby manomboka amin'ny janvier ka ny farany octobre. Ao anatin'izay ianao zany de samy manao faravozana ny kahin'ombiny daholo ny olo ao anatin'izay taona zay, hoe tsy maintsy vitanao nefa an'io farany volana octobre. De asika moa nivory tagny igny de niverina taty aho zany rehefa vita fidirana extra misesisesy regny, de septembre aho zany tonga taty manao renouvellement ny omby koa zany, ary soratagnako ihany hanomboka tamy 2010, satria zany talohan'io ny ombinay nipetraka amy lehilahy matoanay roy le mpitaka hazomanga igny, fa nanomboka tamy 2010 amizay zany nisaraky zahay, de noraisiko an-tanana manokana zany gnahy ny omby, de agnaty cahier 2010 io jusque amy 2015 zao zany. Dia trois exemplaires eo amizay alaina amin'ny fokontany, alaina amin'ny commune, dia ny anankiray moa zany mipetraka amin'ny tompon'omby, de amin'ny délégué manko zay, commune manko zay, amin'ny délégué mpanjakana marina zany. De nirahiko zany a le zanakin'ity zay zany a, sady agnisan'ny mpiandry omby koa zany no raha zany, angala an'igny amy délégué agny. De le mpiasan'ny délégué amizay zany nomeo ty ary le izy. De nanao zany amy renouvellement zany. De le lalàna vaovao natao foron'ireo eto zany dia tsy maintsy misy vavolombelo manao sonia ao tompony, de manao sonia koa vavolombelo anakiroa. Taloha tagny nefa ny raha isavan'ny kahino koa nareo mbola tsy nampiharindreo koa zay, fa tamity tao ty vao asiana olona vavolombelo manao sonia vavolombelo, de manao sonia fokotany, de zay vao entinao amy délégué mpanjakana izy, dia averinao amy délégué mpanjakana ny exemplaire anakiray, ray apetrakinao amy fokotany, ray zany tazominao zany. Zay zany igny zavatra nisy. De rehefa niavy le opération zany dia tsy mbola vita sonia zany an'le fokotany sy vita sonia amin'ny délégué mpanjakana le 2015, fa 14, 13, 12, 11, 10 ao, ary tsy nisy cahier niovaova, cahier anakiray mitovy aby reo zany. De maro manareo naheno teo zany agny tsy nahavitany fokotany ny sonia, narary izy seo tsy agnatin'ny ray volana. De tonga tafarany amizay le opération e, de mahita an'le cahier tamy 93, amin'ny 2015, tsy vitany any sonia ny fokotany, satria tsy manao sonia ny délégué mpanjakana raha tsy manao sonia ny président fokotany. Zay zany zavatra anakiray mahatonga le 2015 tsy misy sonia tsika miresaky zao zany. De rehefa nandeha fagnadihadiana sy ny karazany zany izy, tonga masika manao tatitra agny zany taty afara amizay, nosamborony zany a le mpiasan'ny délégué nanome an'le cahier an'le zanaky tia, Jacques Olivier agnarany zaza io e. Fa hoe miara tsikombakomba député nareo zany amy zavatra sy mety zany, satria député dahalo nangalatra aona ny cahier manahaka an'izany. De miteny aho, miteny amin'ny juge ireo zay nanao enquête an'io: inona ho any mahatonga an'izany aminaovanareo zay de raha za ohatra nosoketainareo amizay, de hifindra am'le mpiarakandro omboko reto zao ely raha hifindra amin'ino ely raha zany? Fa maninona raha ohatra fa za zany no ndrasanareo zany no manao an'izay, fa sy za zao zany no tokony gadranareo? De mahagaga zany, tsisy infraction ataony zaza io zany, fa fagnirahako azy mangalaky cahier ary le mpiasan'ny délégué manolotra, de migadra ao rozorosika misy amizay, tsy hainay zay antony mahatonga zay zany. A remarque fahefatra angamba zay zany mampigadra an'io, mahagaga anay. Fa ny sisan'izay ma zany, ny dimy dia eo aby tompona omby zany hitondra fanazavana koa mikasika an'izay hoe ino gn'antony mampigadra raha be reto. Fa ny mampigadra azy, araky ny resaka alefan'izy reo, de hoe misy fianakaviana visivisy na olo hafa agny ivelany agny zany mahita gn'anay eo zany, satria tsisy mangalatra agny eo, de lomay zany sahala amizay zao migobe io zany avy agny amin'ny district ny Sakaraha io mitondra omby eo, fa avadiky reo hoe tsy hoe manao blanchiment eo zany, matontonga eo mpangalatra io ke dahalo député, de matoro tonga eo fianakaviandreo dia manao fagnadio, manao mihalatra eo. Ary eo amin'ny député tsy misy taratasy mazava fa santoky avokoa 2010 jusqu'à 2015 mitohy daholo io. Ary eo makataka aminareo zany hapoly androany igny kaheko io zany, ary tsy vitan'izay zany fa soratanako tena mitompo tena zany, fa tsisy rature agnao na ray aza. Raha misy zavatra misy close agnatin'ny kaheko igny na ino tsy manaiky ao zany, fa namboarina zay, namboarina zay, de tsy manaiky koa zany anaovana confrontation, satria efa diso hatramy voalohany le fangalana le omby. 2 volana zao omby reo tany, efa misy misofina, efa misy mikastrena analana ny latakiny, ary mampiova vola omby zany mangalaky lataka omby. Raha ohatra agnaminy hoe menamena zany baky gnamiko aty mena maotalahy lahalahy latakiny igny, lasa manjamanja rehefa zay zany. Ary izy moa mahita fa raha very raha omby io zany, zay mbola angatahy koa ny venenany omby io, satria sandoky tsy ara-dalàna zany ny angalagna azy teto, satria le fepetra tokony hangalagna azy tsy feno. Donc mpangalatra zany zay olo zarany io, mpangalatra zany zay olo nandray azy. Zay angatahako aminareo amy commission, avereno zany, ary indrindra moa ato le 80 ty tsisy miatoka azy, maty ny mosary reo, matimaty eo fotsiny zany, satria tsy mitovy ny tany Ankazoabo-Ville sy le tany diavinareo tary, satria agny misy ahitra maitso ara-dalàna agnany zany par rapport ny eto. Indrindra moa fa mikasika le zay basy tsy misy taratasy, anjaran'ny tompony mitondra fanazavana agnaminy, fa zay madio kosa, ino gn'antony tazomana jusque mitsika miresaky zao? Fa hoe mandeha agny resaky hoe rehefa tsy azo ny député sika, farafarasiny sy maintsy misy tazomisika fianakaviandreo mba hampalema ny député. Agnisan'izay zao agnamy le délégué mpanjakana aloha sy le zanaky ny ty zay miandro omiko mba hampalemy ahy zany. Fa ny infraction moa mbola hotasika hoe ino ny infraction zany a, fa magnotany ahay hatramizao tsisy infraction. De amizao mangataka LP ahay, tsy manome tribunal aka zao. Ny farany remarque zany dia hatramizay manamafy hoe ny tompo. Tsisy teto araky tenin'ny Prime Ministre tagny amin'ny Assemblée Nationale io hoe ao amin'ny 1400 eo, asa angamba 1400 amin'ny toeran-kafa agny tsy haiko, asa zay angamba manao an'izay i PM, fa tsy nisy nanomboka tamin'ny 10 août ny déclenchement le opération Fahalemana ity, dia jusque amintsika miresaka androany ity zany raha takazo aby tato tsisy ambon'olo nanaovana opération ao anatin'ny district io fa tsy commune Ankazoabo irery, commune Tandrano, commune Bere, sivy ny commune ato anatin'ny district Ankazoabo ity tsy misy. Ka hoe natao opération dia nangona ahy eto Ankazoabo dia nanaovana antso amin'ny radio dia tonga le olo agny ivelany koa hoe anay ty anay tsisy afatsy gnanay mianakavy io ihany natao hatreto. Dia anareo moa mbola hamory amin'ny magnaraka any zany tsy miresaka an'io zany fa hisy fokonolona maromaro araky ny raha atao aminareo zany hanao témoignage ny raha mitranga any fa iny ndray ary tsy dikan'izay zany agnamiko mbola hamafisiko eto dia misy ambadika politika eo zany ahafahana ma Mety hoe mampalemy ahy izany satria misy adversaire-ko zany anatin'io ao izay tsy nilany tamin'io zany an, troisième position izy tamin'ity. Dia tadiavana fomba hoe ino ny fomba ahafahana mandeha Myanmar mba tsy ahafahany milatsaka koa magnaraka ahy satria hiditra amin'ny faha mandany fahadimy izy zao raha ohatra ka mbola isaky ndraiky izy magnaraka ahy. Dia atsonjay io zany. Raha dahalo ao zany tsisy olo sagnagna hifidy olo dahalo agnatin'ny mandat efatra misesy. Ary le omby reo, hanareo nandalo tam tananako teo zany, misy fotovolo ao tanany mamako, lasa commune fotovolo eo amin'ny 15 kilometatra na 20, de ho hareko ao ve le izy? Misy ato Kitohy, misy ato Akilimasy, misy ato Agnalambarika, Eo amin'ny 15 kilometers daholo io zao, ato raty ny commune Ankazoabo, dia ho hareko eo ve reo omby reo? Satria omby reo misy tamana, misy vositra, fa tsy mba hoe zanak'omby anie ka mba mety hoe misy fiovana io rehefa mitombo e, efa vositra daholo ve de de farafaharasiny le tsy ho namidiko raha mpangalatra? Zany no fanaon'igny olo. Raha mba omby avy agny Betroka le izy hareko, raha omby avy agny Beloha-Tsiribihina izy na Manja hareko, fa ato anatin'ny commune Ankazoabo ve de vositra, tamana, De hareko ary raha mamaly PM renseignement zany fa nga tsy nahita renseignement reo zany hoe eo any le omby araky renseignement heno reo matoa reo manana raha mahay renseignement hoe misy kalakinikov eo fa nagnino reo tsy nahare renseignement hoe misy omby haratra eo hatramizay nahavery reto omby reto aminy tonga ny miaramila manao opération zay reo zany a vo mahitaka ny raha zay zany ka zay zany ny maha coup politique azy a. Fa tsy misy bonne foi hoe natao sahala amin'io daholo ny commune Ankazoabo tato zany. Zay angamba no azoko hanampy azy fa arakaraky fanontanianareo moa zany dia hamaly ndraiky zahay zany rehefa avy eo na indrindra moa zany fa reto koa zany hamaly satria zaho zany tato avy amin'ireto no sahiko aminareo zay.